Nitsidika sy nankahery ireo miaramila sy sivily roa naratra noho ny tifitra nahazo azy vokatry ny fifandonana tamin'ny dahaloka manaraka fitsaboana ny ministry ny fiarovam-pirenena sy ny lehiben'ny etamazaorin'ireo tafika ny jeneraly niaraka tamin'ireo tompon'andraikitra ambony eo anivon'ny tafika volaravafy sy tsiry rakotarsan Nampahery ary nirary fahasalamana ireo miaramila sy sivily roa naratra nandritry ny fifandonana tamin'ny dahalo tao Antsahatapaka komina ambanivohitry Majeby Tsiromandidy ny ministry ny fiarovam-pirenena ny jeneraly Rakotoarjona Josoa. Misaotra azy ireo ihany koa amin'ny asa izay tanterahan'izy ireo eny an-kianja ho fampandriana fahalemana eto amin'ny firenena ny ministry ny fiarovam-pirenena. Nanao antsoavy ho an'ny vahoaka manontolo ny ministra mba hiaraentana sy hiaraiasa amin'ny fanomezana angom-baovaoaingana ny mpitandro filaminana mahakasika ny tsy fahandriam-pahalemana mba hahafahana manafongotra aingana ny tany tsy fahandriam-pahalemana eto amin'ny tany sy ny fanjakana indrindra ao anatin'izao vanim-potoam-pifidianana izao. Tonga eto izany izay androany eto amin'ny omia dia resaka fitsaboana no aleha ty satria misy miaramila naratra tany ambaratra Fakomaly. Izany hoe voatifitry ny dalo ny valahany sy ny fehy. Dia somary sahirakirana ihany izy fa na izany anaty izany aloha nahafatain'ilay dalo nitifitra azy izy. Dia namangy aza ty izay sady manome fankasitrahana no mampahery azy sy ny vady aman-janany. Anjaranay miaramila ny mpitandro filaminana fa izay foana no mbola averimberinay foana hoe tsy vitan'ny mpitandro filaminana rery izy ity fa mila ny tsirairay. Na ny kely na ny lehibe izay afaka manome renseignement moa fitenitsika azy mba hamoramora ny fitandroana filaminana hampahandro fahalemana anareo vahoaka rehetrarehetra dia hamoramora ny anaovanay an'izay fandriam-pahalemana izay raha mba mahazo renseignement zay dia ny angatahana amin'ny olona zany mba hilaza faran'izay malaky dia malaky na polisy io na zandarme io na miaramila io mba hahafahana mandray ny andraikitra tandrifiana izany araka ny fotoana mahamety azy satria mampalahelo dia mampalahelo tokoa raha sanatrian'izany voaingana teo zao zay tsy ela kory zay namoy namana anankiray dia ity indray misy namana anankiray voatifitra sady ka izay rehetrarehetraray no angatahana amintsika mianakavy fa mino a fa ny fiarahantsika mianakavy miasa no hatanteraka soma tsara ny farafaratsy manena faran'izay be dehibe indrindra indrindra ho avy ny fifidianany tya dia io no angatahana antsika rehetrarehetra mba hanomezy azo omena mba hahafahantsika mianakavy mifidy ankalalahna sy ampilaminana izay olona tiatsika hitondra nyity Madagasikara tya rehefa ny fotoanana misaotra betsaka. Miaramila anankiray zany no naratra ny vanginay teo fa misy ihany koa reo sivily anankiroa izay miaraka tamin'ny miaramila nanaradi zany no tratran'ny balan'ny dahalo zany dia izy ireo moa tsy tia manina tsisy atahorana ny aina izy teny mora lah fa eo ampitsaboana azy tsika dia mbola manatanteraka amin'izay zava-betsaka. Raha atsahivina dia voatifitra ny 5/28 nandritry ny fifandonana tamin'ny dahalo tao Antsahatapaka komina ambanivohitry Majeby distrika ny Tsiromandidy izy ireo nandray andraikitra fiatrahany teo anivon'ny tafika malagasy ka na defa angidim-bisy anaka sy nitondra ireo maratra ireo hotsaboiny etsy amin'ny hôpitaly miaramila Soavinandriana Antananarivo. Ny folakandrony io no tonga somatsara teny amin'ny hôpitaly izy ireo ary efa nahazo ny fitsaboana mifandraiky amin'izany ary tsy misy atahorana ny an'izy ireo raha ny fampitam-baovao avy amin'ny ministera ny fiarovam-pirenena.